Ny mety ho toetry ny andro eny an-dranomasina ny sabotsy 12 aogositra 2023 amin'ny 6 ora maraina hatramin'ny alahady 13 aogositra 2023 amin'ny 6 ora maraina. Tsy misy ny filazana fampitandremana fa ahitana hatrany isika mpampiasa ranomasina mba ho mailo. Ho amorontsiraka atsinanana, tanjon'i Bobaomby hatrany tanjon'Angotsy, anorana manakaiky ny Antalaha, ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. An'Onjabe ny ranomasina, ny avy ny onja dia 1,3 hatramin'ny 2 metatra. Tanjon'Angotsy hatrany Mahanoro, anorana Mahalana, ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. An'Onjabe ny ranomasina, ny avy ny onja dia 1,3 hatramin'ny 2 metatra. Mahanoro hatrany Taolagnaro, ho maina amin'ny ankapobeny, ho avy avaratra ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. An'Onjabe ny ranomasina, ny avy ny onja dia 1,5 hatramin'ny 2 metatra. Hahatratra 2,5 izany manakaiky ny Taolagnaro. Taolagnaro hatrany Vohimena, hibaliaka ny masoandro, Miovaova ny fitsokon'ny rivotra ka ho 9 kilometatra isan'ora. An'Onjabe na Herobe ny ranomasina, ny avy ny onja dia 2 hatramin'ny 3 metatra. Hisy alin-drano avy any atsimo andrefana. Ho amorontsiraka andrefana, tanjon'ny Vohimena hatrany tanjon'Ankaboa. Hibaliaka ny masoandro, ho avy atsimo ny rivotra ka ho 19 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. An'Onjabe ny ranomasina, Hahery indraindray amin'ny tapany atsimo. Ny haavon'ny onja dia 1,5 hatramin'ny 2 metatra. Hahatratra 2,7 metatra indraindray any atsimon'i Ampanihy noho ny alin-drano avy any atsimo andrefana. Tanjona Ankaboa hatrany tanjon'ny vilan'andro. Andrahona mitsitokotoko na hibaliaka masoandro ho avy atsimo andrefana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Adim-panonja na an'onjabe ny ranomasina. Ny haavon'ny onja dia 1,2 hatramin'ny 2 metatra. Tanjon'ny vilan'andro hatrany Analalava. Andrahona mitsitokotoko, ho avy atsimo na atsimo andrefana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Ho toa na dimy mpanonja ny ranomasina, ny haavon'ny onja dia ho latsaky ny 1 metatra. Analalava hatrany Tanjomboaomby. Anorana tandrifin-drahona vitsy any atsimon'i Nosy Be ny vao maraina. Hiovaova ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Ho toa na dimy mpanonja ny ranomasina, ny haavon'ny onja dia ho latsaky ny 1 metatra.